Manonona fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra dia araka hivavaka isika alohan'ny hanombohan'izao fotoana izao. Hametraka izao fotoana izao am-pelatanan'i Jesosy. Aleloia. Misaotra sy midera ary manome voninahitra Anao izay Andriamanitra ny amin'ny fotoana izay mbola nomenao anay, omenao anay amin'izao fotoana izao mbola ahafahanay indray Jesosy tonga eto anatrehanao. Misaotra satria Tsy avy aminay na fahalalanay Tompo fa avy aminao programanao izao zavatra rehetra izao Andriamanitra. Ary Ianao angatahanay hanokatra ny sofim-panahinay, ny masom-panahinay, ny fonay mba tena hifantoka Jesosy raha hamaky ny teninao izahay. Ary aoka tena ho tsapanay tsirairay avy izay mpihaino rehetra rehetra n'aiza n'aiza henoinay Jesosy izao fandaharana izao dia ho tsapa Jesosy ny herin'ny teninao satria misy hery Jesosy ny teninao, misy hery ao ambadiky ny teninao ary ny teninao dia mitondra fiainana ho anay, mitondra fanasitranana ho anay, mitondra fahasoavana ho anay. Jesosy Tompo mankasitraka anao sahady satria mino izay na dia mbola tsy miteny ara ny vavanay dia efa mino izay. Fa izay rehetra rehetra teneninay Andriamanitra satria teninao no teneninay fa tsy teninay dia tanteraka avokoa izany. Dia mankasitraka Ray malala ô. N'inon'inona mety zavatra iainanay Jesosy androany dia ny teninao anie hanova hanao tantara vaovao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Dia mankasitraka Ray ô. Hatreo izay Fanahy Masina ô. Zava-poana izao fotoana izao raha tsy eo Ianao Fanahy Masina ka mangataka ny fanatrehanao izay. Ny tari-dalanao Fanahy Masina ô. Hitarika anay eto Ianao. Hanatrika anay eto Ianao Fanahy Masina. Esory izay fanelingelenana sy tsy fifantohana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka Ianao irery ihany no hisandratra sy homena voninahitra eto Jesosy Tompo ô. Dera sy ny asa dia ho Anao mandrakizay mandrakizay. Aleloia. Amen. Amen. Dia androany tsika dia hiresaka momba ny bénédiction na ny direction, directive an'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Dia hanomboka ary tsika. Salamo 127 1. Salamo 127 1. Raha tsy Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehovah no miambina ny tanàna, dia miari-tory foana ny mpiambina. Jakoba 4, 14 Jakoba 4, 14 Kanefa tsy mahalala ny ho ampitso ianareo, inona moa no hainareo? Fa zavona ihany ianareo, izay miseho vetivety dia levona. Ohabolana 27, 1 Ohabolana 27, 1 Aza mirehareha ny eo amin'ny ampitso, fa na dia ny avoaky ny anio aza tsy fantatrao. Isaia 28, 23 Isaia 28, 23 Mihainoa ianareo ka mandrenesa ny feoko, Mitandrema ka mandrenesa ny teniko. Isaia 28, 26 Isaia 28, 26 Fa Andriamaniny no manoro azy izay mety hataony, eny, Izy no mampianatra azy. Isaia 28, 29 Isaia 28, 29 Izany koa dia avy amin'i Jehovah, Tompon'ny maro, fa mahagaga amin'ny fisainana Izy ary mahatalanjona amin'ny fahendrena. Ohabolana 16, 3 Ohabolana 16, 3 Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Salamo 125, 1 Salamo 125, 1 Izay matoky an'i Jehovah dia tahaka ny tendrombohitra Ziona, izay tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Ohabolana 3, 5 Ohabolana 3, 5 Matokia an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Korintiana faharoa 1, 17 Korintiana faharoa 1, 17 Koa raha nikasa izany aho, moa nanao kitoatoa va aho? Ary izay zavatra kasaiko, moa kasaiko araka ny nofo va, mba hanaovako eny foana sy tsia foana? Samoela voalohany 16, 7 tapany by. Samoela voaloha 16, 7 tapany by. Fa tsy mba toy ny fijerin'ny olona no fijerin'i Jehovah, fa ny olona mijery ny miseho eo ivelany, fa Jehovah kosa mijery ny fo. Deoteronomia 8, 14 Deoteronomia 8, 14 Dia hiavonavona ny fonao, ka ho adinonao Jehovah Andriamanitrao, Izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nahandevozana. Deoteronomia 8, 17. Deoteronomia 8, 17. Ary andrao ianao hanao anakam-po hoe, Ny tanjoko sy ny herin'ny tanako no nahavoriako izao reny izao. Ohabolana 10, 22. Ohabolana 10, 22. Ny fitahian'i Jehovah no mampanan-karena, ary tsy azon'ny fisasarana ampiana izany. Nehemia 1, 11, tapany A. Nehemia 1, 11, tapany A. Koa mitaraina aminao aho, ry Jehovah ô. Mihainoa ny fivavaky ny mpanomponao sy ny fivavaky ny mpanomponao rehetra izay faly amin'ny fahatahorana ny anaranao. Nehemia 1, 11, tapany B. Nehemia 1, 11, tapany B. Ary ambinina anie ny mpanomponao anio, ary aoka hahazo famindram-po eo imason'io lehilahy io aho, fa mpitondra kapoaky ny mpanjaka aho. Korintiana faharoa 1, 18. Korintiana faharoa 1, 18. Fa raha mahatoky koa Andriamanitra, ny teninay taminareo dia tsy eny sy tsia. Matio 5, 37. Matio 5, 37. Fa aoka ny teninareo ho eny, eny, tsia, tsia, fa izay mihoatra noho izany dia avy amin'ny ratsy. Matio 6, 8, tapany B. Matio 6, 8, tapany B. Fa fantatry ny Rainareo izay tokony ho anareo, raha tsy mbola mangataka Aminy aza ianareo. Isaia 48, 17. Isaia 48, 17. Izao no lazain'i Jehovah Mpanavotra anao, dia ny Iray Masin'i Israely, Izao Jehovah Andriamanitrao no nampianatra anao hahita soa sady mitarika anao amin'ny lalana tokony halehanao. Salamo 32, 8. Salamo 32, 8. Hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao aho. Hitsinjo anao ny masoko ka hanolo-tsaina anao aho. Asan'ny Apostoly 4, 19. Asan'ny Apostoly 4, 19. Fa Petera sy Jaona kosa namaly azy ka nanao hoe, Tsaroanareo na marina eo imason'Andriamanitra na tsia ny hanaiky anareo mihoatra noho Andriamanitra. Hebrio 13, 5. Hebrio 13, 5. Aoka tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo, fa mianiana amin'izay anananareo, fa hoy Izy, Izaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Joba 22, 25 Joba 22, 25 Fa ny Tsitoha no akoram-bolamenanao sy ankoram-bolafotsinao. Hagay 2, 8 Hagay 2, 8 Hay ny volafotsy ary hay ny volamena, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Hagay 2, 7 Hagay 2, 7 Ampihorohoroako koa ny firenena rehetra, ka ho avy izay irin'ny firenena rehetra, ary hofenoiko voninahitra ity trano ity, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Tantara voaloha 28 9 Tantara voaloha 28 9 Aoka ho fantatrareo Andriamanitry ny rainao ka manompoa Azy amin'ny fo rehetra sy ny fanahy mazoto. Fa Jehovah dia mpandinika ny fo rehetra ary ny fieritreretana rehetra dia fantany avokoa. Raha mitady Azy ianao dia hahita Azy, fa raha mahafoy Azy kosa ianao dia hariany mandrakizay. Jeremia 29 13 Jeremia 29 13 Ary hitady Ahy ianareo, dia ho hitanareo Aho, raha katsahinareo amin'ny fonareo rehetra. Ohabolana 8, 17, 18 Ohabolana 8, 17, 18 Tiako izay tia Ahy, ary izay fatra-pitady Ahy dia hahita Ahy. Ato amiko ny harena sy ny voninahitra, eny, ny harena mateza sy ny fahamarinana. Joba 22, 26. Joba 22, 26, Fa amin'izany dia hiravoravo amin'ny Tsitoha ianao ka hanandratra ny tavanao amin'Andriamanitra. Joba 22, 27. Joba 22, 27, Fa amin'izany dia hiravoravo amin'ny Tsitoha ianao ka hanandratra ny tavanao amin'Andriamanitra. Joba 22, 28. Joba 22, 28, Ary raha misy kasainao atao, dia hotanterahany aminao ary hamirapiratra amin'ny lalanao ny mazava. Deoteronomia 31, 8. Deoteronomia 31, 8. Ary Jehovah no mandeha eo alohanao, ary Izy no hiaraka aminao, tsy handao anao na hahafoy na hahafoy anao Izy, koa aza matahotra na mivadi-po ianao. Josoa 1, 5. Josoa 1, 5. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao amin'ny andro rehetra iainanao, tahaka ny nombako an'i Mosesy no hombako anao koa. Tsy handao anao na hahafoy anao Aho. Korintiana voaloha 2, 9. Korintiana voaloha 2, 9. Fa araka ny voasoratra hoe, Izay tsy mbola hitan'ny maso, ary tsy mbola ren'ny sofina, na hiditra tao am-pon'ny olona, na inona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia Azy. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao dia hamerina hamaky amin'ny anaran'i Jesosy dia averiko ny thème antsika androany dia momba ny direct direction sy ny bénédiction na directive an'Andriamanitra. Dia apetraho ary ny stylo anao dia hifantoka tsara ianao hihaino ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raha tsy Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehovah no miambina ny tanàna, dia miari-tory foana ny mpiambina. Kanefa tsy mahalala ny ampitso ianareo, inona moa no hainareo, fa zavona ihany ianareo izay miseho vetivety dia levona. Aza mirehareha ny amin'ny ampitso ianao, fa na dia ny avoaky ny anio aza tsy fantatrao. Mihainoa ianareo ka mandrenesa ny feoko, mitandrema ka mandrenesa ny teniko. Fa Andriamaniny no manoro azy izay mety hataony, eny, Izy no mampianatra azy. Izany koa dia avy amin'i Jehovah Tompon'ny maro, fa mahagaga amin'ny fisainana Izy ary mahatalanjona amin'ny fahendrena. Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Izay matoky an'i Jehovah dia tahaka ny tendrombohitr'i Ziona, izay tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Matokia an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Koa raha nikasa izany aho, moa nanao kitoatoa va aho? Ary izay zavatra kasaiko, moa kasaiko araka ny nofo va? Mba hanaovako eny, eny foana, sy tsia, tsia foana. Fa tsy mba toy ny fijerin'ny olona no fijerin'i Jehovah, fa ny olona mijery ny miseho eo ivelany, fa Jehovah kosa mijery ny fo. Dia hiavonavona ny fonao, ka ho hadinonao Jehovah Andriamanitrao, izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, tamin'ny trano nahandevozana. Ary andrao ianao hanao anakam-po hoe, Ny tanjako sy ny herin'ny tanako no nahavoriako izao harena izao. Ny fitahian'i Jehovah no mampanan-karena, ary tsy azon'ny fisasarana ampiana izany. Koa mitaraina aminao aho, ry Jehovah ô, mihainoa ny fivavaky ny mpanomponao sy ny vavaky ny mpanomponao rehetra izay faly amin'ny fahatahorana ny anaranao. Ary ambinina anie ny mpanomponao anio, ary aoka hahazo famindram-po eo imason'io lehilahy io aho, fa mpitondra kapoaky ny mpanjaka aho. Fa raha matoky koa Andriamanitra, ny teninay taminareo dia tsy eny sy tsia. Fa aoka ny teninareo ho eny, eny, tsia, tsia, fa izay mihoatra noho izany dia avy amin'ny ratsy. Fa fantatry ny Rainareo izay tokony ho anareo, raha mbola tsy mangataka aminy aza ianareo. Izao no lazain'i Jehovah, Mpanavotra anao, dia ny Iray Masin'i Israely, Izao Jehovah Andriamanitrao nampianatra anao hahita soa sady mitarika anao amin'ny lalana tokony halehanao. Hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao Aho, hitsinjo anao ny masoko, ka hanolo-tsaina anao Aho. Fa Petera sy Jaona kosa namaly ka nanao hoe, Tsaroanareo na marina eo imason'Andriamanitra na tsia ny hanaiky anareo mihoatra noho Andriamanitra. Aoka tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo, fa mianiana amin'izay anananareo. Fa hoy Izy, Izaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Fa ny Tsitoha no akoram-bolamenanao sy akoram-bolafotsinao. Ahy ny volafotsy ary ahy ny volamena, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ary hampihorohoroako koa ny firenena rehetra, ka ho avy izay irin'ny firenena rehetra, ary hofenoiko voninahitra ity trano ity, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Aoka ho fantatrao Andriamanitry ny rainao, ka manompoa Azy amin'ny fo rehetra sy ny fanahy mazoto. Fa Jehovah dia mpandinika ny fo rehetra, ary ny fieritreretana rehetra dia fantany avokoa. Raha mitady Azy ianao, dia hahita Azy, fa raha mahafoy Azy kosa ianao, dia hariany mandrakizay. Ary hitady Ahy ianareo, dia ho hitanareo Aho, raha katsahinareo amin'ny fonareo rehetra. Tiako izay tia Ahy, ary izay fatra-pitady Ahy dia hahita Ahy. Ato amiko ny harena sy ny voninahitra, eny, ny harena mateza sy ny fahamarinana. Fa amin'izany dia hiravoravo amin'ny Tsitoha ianao ka hanandratra ny tavanao amin'Andriamanitra. Ary raha misy kasainao hatao, dia hotanterahina aminao, ary hamirapiratra amin'ny lalanao ny mazava. Ary Jehovah no mandeha eo alohanao, ary Izy no hiaraka aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy. Koa aza matahotra na mivadi-po ianao. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao amin'ny andro rehetra hiainanao. Tahaka ny nombako an'i Mosesy no nombako anao, koa tsy handao anao na hahafoy anao Aho. Fa araka ny voasoratra hoe, Izay tsy mbola hitan'ny maso ary tsy mbola ren'ny sofina na niditra tao am-pon'ny olona na inona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia Azy. Amen.